Amin'izao ho dia amin'ny koronavirus izao ihany dia tonga nanolotra fanampiana ho an'ny antenimiera-pirenena ny mpandara sinoa iray Lovara Manantsoa sy Tsiry Rakotoarson no mitatitra itsika izay vaovao izay. Isan'ireo olona mety ho votsifidin'ny koronavirus ireo solomavam-bahoaka amin'ny fanatanterahana ny asany araka ny nambarany filohan'ny antenimiera-pirenena Ramatoa Razanamaso Christine. Mandehandeha manerana nosy tokoa izy ireo amin'ny fitaterana ny filan'ny mponina amin'ny fanjakana mpanatanteraka. Etsindany izany ao anaty fivoriana ihany koa nefa ireo solomavam-bahoaka ankehitriny. Ao anatin'ny ady iraisana tao amin'ny koronavirus dia tonga teny amin'ny antenimiera-pirenena ary ny vimbona izay tsirambin'ny tanina omaly ireo mpandrara sinoa ho fanampinana ity andrim-panjakana ity. Isaorana aloha ny communauté chinoise fa misy hafa koa manome ary isaorana koa be dia be ny gouvernement indrindra indrindra ny ministère izay mikarakara ireo ny ministère ny rano développement durable ny ministère ny commerce industrie anisany manome ihany koa ka dia vorony porotoeny manampy sinjarana an'izay sahazany solombam-bahoaka hoentina aparitaka any amin'ny distrikta manany anay tsirairay any. Nahitana klora, gel désinfectant, arvava, kidoro ary taolina ny fanampiana natolotr'ireo mpandrara sinoa ho an'ny antenimiera-pirenena etsy Tsimbazaza. Araka ny nambaran'izy ireo dia fanehoana firalahiana amin'ity ady atao amin'ny fahavalo iraisany ity izao etsika izao.